Ny lesona voalohany ao anatin'ity série ity dia ny note. Ny note ao amin'ny piano alongany atomboka ny voalohany indrindra. Ny piano dia manana touche ny anarany reto fotsifotsy maintimainty reto touche ny anarany. Ok? Dia ny piano mety manana touche 8 88 ny anazy ity 88. Le ampiasainao mety 61 na 76 na mety latsak'izay tsy maninona fa ny teoria dia mitovy ihany. Touche ny anarany reto dia ny firindra amin'ny piano raha mijery an'ilay izy ianao misy touche mainty touche fotsy ny touche mainty roa telo ok akoatra an'ilay amin'ny voalohany indrindra tia ho an'izay manana piano miaraka amina touche 8 ok fa ny ankamaroany roa telo dia miverimberina dia ny anarana note a ny ho ampianariko eto dia notation anglo-saxon zany hoe le anaran'ilay note manomboka amin'ny a dia makany amin'ny g ok valo ny anara le izy a a b c d a e f g a dia rehefa tapitra moa zay a verina a zay no anarantsika raha zatra an'le anarana note frantsay ianao a mety do re mi fa sol ny mahazatra anao a ho ampianarika eto ihany le izy a fa omeko anao fotsiny equivalent amin'le izy abcd fa ny antsika dia le notation anglo-saxon no ampiasaina satria iny mora kokoa alors tonga dia atomboka ny mora indrindra dia ny note c ny fahalalana ny note c a dia avy eto amin'ny mijery an'ity touche maintimainty anakiroa reto ianao dia eo amin'ny akavian'ny iny touche iny iny c ok dia izay akavian'ireo touche roa maintimainty roa reo dia ho c daholy tiako zao c a tc ok rehefa ti rehefa fantatrao zany hoe tc a dia mazava ho azy fa araka ny tenentsika teo a noty valo a avy any amin'ny a makany amin'ny g c a d a e f g ok raha c tia midikan'izay tia b a a b c d e f g tapitra izay miverina indray a b c d e f g ok ho an'izay zatra note notation frantsay a ny c a dia do ok dia do a re a ny d dia e a mi dia ny f ny fa f dia ny sol g ok do re mi fa sol dia ny a la dia ny b a si zay do re mi fa sol la si zay tsara ho fantatra fotsiny izay fa araka ny teneniko teo a ny lesona izay ho atolotra rehetrarehetra eto dia mampiasa ny notation anglo-saxon zany hoe abcd efg dia manontany teny ianao hoe ok fantatra zay ny fomba alalàna ny anarana touche fotsy fa ahoana la anaran'la touche maintimainty dia ny fomba fianarana anazy ireo ny anaran'izy tia arakaraka ny relationy amin'la touche fotsifotsy raha ohatra hoe avy amin'ny gauche raha ohatra hoe ao amin'ny gauche n'la touche fotsy ilay izy dia bémol ny fiantso anazy ohatra hoe ty zao d a dia andikan'izay tia d bémol ok raha tia e a dia andikan'izay a le ao amin'ny gauche ny tia e bémol dia mitovy daholo zay ke a bémol g a g bémol fa raha ohatra kosa hoe en relation n'la touche eo amin'ny droite ilay izy raha a c a iny touche iny ihany a c dièse indray ny fiantso anazy raha makany amin'ny droite ok le d a d dièse ok dia afaka ataonao amin'nyrehetrarehetra zay f f dièse g g dièse nidikan'izay le note maintimainty a manana anarana anankiroa izy ity fa arakaraka ny tonalitena le gamme ampiasaina no mahatonga anazy hoe dièse na bémol
Ty zao a mety afaka C dièse fa mety ho B bémol, D bémol ihany koa arakaraka ny relation le note. OK? De zay aloha ny lesona amin'ity video ity fa ny manaraka hianatra demi-temps sy temps isika. Ya, de eny ireo aloha fa de mazotoa e.